Salamo faha-127. Ny fahatsinontsinon'ny ataon'ny olona raha tsy ambinin'Andriamanitra. Raha tsy Jehovah no manao ny trano, dia miasa foana ny mpanao azy. Raha tsy Jehovah no miambina ny tanàna, dia miari-tory foana ny mpiambina. Zava-poana ho anareo ny mifoha maraina sy ny alim-pandry, ka homana ny hanina azo amin'ny fahasahiranana. Izany anefa dia omeny ihany ho an'ny malalany na dia matory aza izy. Indro, lova avy amin'i Jehovah ny zanaka maro, tambiny ateraky ny kibo. Tahaka ny zana-tsipìka eo an-tanan'ny mahery ny zanaky ny fahatanorana. Sambatra izay mameno ny tranon-jana-tsipìkany amin'ireny, tsy ho menatra ireny raha mifamaly amin'ny fahavalo eo am-bavahady.